Araka ny fijerin'Andriamatoa Guy-Maxime Ralaisena avy amin'ny ankolafira valomanana ary dia fandresen-dahatra ny filohan'ny tetezamita andrajoelina amin'ny tsy tokony ilatsahany amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny volana mey 2024 ny anton'ny dinika sy ny fiantsoana ity farany any Paris amin'izao fotoana izao. Azo eritreretina ihany koa hoy Andriamatoa Guy-Maxime Ralaisena fa toy ny dinika izay nitanterahana tao amin'ny Tanzania ity fiantsoana ity. Fiaonana tany Tanzania ary voafaritra moa fa hoe ny famanany krizy antony ny antsoina ny filoham-pirenena any Paris. Dikan'izay zany a raha ny zava-misy eto amin'ny firenena tsarotsahivina fa hoe ny famanany krizy andritran'izay fotoana izay matoa nyetsoka dia ho anay manokana dia mbola manamafiny amin'ny hoe ny olana tsy mamany krizy a dia manana tsara biky lehibe aby zany a ny filoham-pirenena. Amosony avintsika ny tondrozotra ny hoe mba hivoahantsika amin'ny fiarahamitantana sy hidiverenantsika amin'ny ara-dalàna eto amin'ny tany sy ny firenena. Tsy izay nefa ny zavatra mitranga ny fantatsika fa hatramin'izao mbola misy ny miaramila migiazatra noho ny antony ara-pôlitika. Ny fantatsika fa tsy mbola misy ny fisokafana eny amin'ny anjery. Ny fantatsika fa navoafaritra azy ilay fifidianana izay ho atao amin'ny volana mea dia fantatsika fa mbola maro ny sakany tsy misy fitoniana eto amin'ny tany sy ny firenena ahafahantsika tena miboso amin'izany fifidianana izany. Raha ny fijery azy zany a dia hoe misy a ilay hoe tsy filatsahana Andriamatoa marikaravalomanana sy tsy filatsahana Andriamatoa andrajoelina. Raha ny fijery ny position ny communauté international dia te hanamafy an'izay izy amin'ny Andriamatoa rajoelina. Ho anay nefany a ny ahy manokana zany dia mazavany hoe na mirotsaka rajoelina na tsy mirotsaka rajoelina izy mihitsy ny fototry ny olana tsy mahavaly ny krizy a eto amin'ny tany sy ny firenena mirotsika amin'ny teny izao. Noho izany zany a dia to mitaky to miverina ilay fitakiana maro samihafa ny amin'ny hoe tetezamita vaovao izay tsy misy any rajoelina izay no afahantsika tena misy fitoninana any eto amin'ny tany sy ny firenena.